manao mbola tsara ansika ola raika ziaby zay afaka mitandre mijery izao fifandraisana manokana izao isaoranareo teknisianina afaka mampifandray isika ho ansika EOV missionnaire église olona velona mivalina tiny taona 2024 zay nolazaisika naverimberina matetika tamin'ny fiandohan'ny taona 20/20 milaza miara-mahita nefa sika fa raha ohatra miresaka noty dia taona farany zay navesatra sy sarotra indrindra ity taona ity. Isaorasika Andriamanitra fa tafita soamantsara sika ka hiatrika an'ity taona vaovao 2024 ary nankalaza an'Andriamanitra tonga eto anivosika. Emmanuel no anarany, Andriamanitra miara-monina amintsika. Ary zay no angovo hoentsika miatrika an'izao taona vaovao izao. Eto moa aho dia masiaro manokana ireo havana sy namana zay lasan'Andriamanitra tamin'iny taona iny ary maro tamin'izy ireo no lasan'Andriamanitra no ty arety mandoza ity ary mirary fampiononana amin'ny fianakaviany ny lozana ary makahery anireo mpisabo ary miarahaba azy ireo amin'ny nataony rehetrarehetra no entina ny divana an'ity aretina ty makasitraka makatelina ny mpitondra isa sokazy ny fandrindra ny filoham-pirenena ary miarahaba azy manokana miarahaba ansika olo raika ziaby malagasy tafita ka na de sy nandresy aza dia azo lazainy fa vofe araky ny averimberiny ireo manam-pahefana fa indrindra ny filoham-pirenena ary isaoranareo mpikaroka mba ahafahasika miady hatrany an'ity aretina ity amin'ny alalan'ireo fanafody isan-karazany. Isaoran'Andriamanitra fa manana karazana azo maro isan-karazany ity tanindrazasika ity ka nafahasika amin'ny fomba maro isan-karazany name ireny ity arety mandoza ity ka amporosianareo mpikaroka mba iroso hatrany ary adiditsika raha teo moa izany. Ka izay indrindra hiatrika n'ity taona vaovao ty sika vaovao izy raha ny foa mampanahsika no vaovao. Io lay ilazan'ny papa ka naverimberiny matetika mitaky fivampenitra mahery vaika izao zava-misy iainasika izao satria tsy aretina fearetina fosiny izy ty fa nampibaribary ny rafitra efa lo ka manapotika ny fiainasika. Ino rafitra efa lo io tsy inona fa rafitra apetraky ny lozikan'izao tontolo zao ary sy inona izany lozikan'izao tontolo zao izany fa ny fitiavatena ny fialonana ny avinavina ka ny vola indrindraindrindra no nampisehoana an'izay lozikan'izao tontolo zao zay zany hoe nitoekarena marina ilaina ny fampandrosoana ary dia mbola ho resasika zay rehefa avy eo ilaina ny vola fa ny fahadosoana dia nanjary ny vola no Andriamanitra ka nanjary nanapotika ny fifandraisana ny maha olona manontolo sy ny olon rehetra ka
ilay fifandresana napetraka Andriamanitra io zany ny lôjika an'Andriamanitra dia sinona zay fa ilay fifandraisana amin'ny zavaboary ny fifandraisasika samy olombelona ny fifandraisasika amin'Andriamanitra dia rava noho ny vola sy ny toe-karena zay mifototra amin'izay vola izay nanjary Andriamanitra ka mitaky fivampenitra mahery vaika io no natonga an' Jesoa nilaza tamin'ny mpianatra tamin'ny Piera ka nilazany hoe aoka ho an'ny Sezara zay ho an'ny Sezara ary ho an'Andriamanitra zay ho an'Andriamanitra zany hoe aoka sy afangaro ny zavatra ary dia zay no vokatry n'izao arety mandozy azao ka natonga asika noho izay fifangaroany zavatra maro isan-karazany eo amin'ny fiainantsika zay confusion totale ka natonga ny korontana ka nametrahasika ny anaran'ity aretina ity korontana virusy ka ilay virusy nanakorotana ny fiainantsika nanongana ny fiainantsika nanapotika ny fiainantsika karazana fanongana-panjakana misy aza ilay fanjakan'Andriamanitra no tadiavin'ity korontana virusy ity arodana misy ka izay amin'izao voalohan'ny taona izao dia araky ny afatra ny Papa na ho tafita isika satria nametraka safidy vaovao vokatry ny fivampenitra mahery vaika ka nametraka ny Kristy ho eo anivon'ny fiainantsika sy ivon'ny fiainantsika na lavo daboka isika vokatry nyity korontana virusy ity satria manohy an'izay lôjika nilazaisika teo zay ka izay indrindrary ho ansika olo raika ziaby zao indrindra ny fotoana isafidianasika an'ny Kristy misafidy an'ny Kristy isika raha misafidy fanantenana satria i Jesoa lay ifikirasika zay le finoana zay ny vokatry ny safidy zay olo ny finoana isika i Kristy zay safidy isika dia nandresy ny rasy ary sy miova omaly anio ary mandrakizay ary izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana ka i Kristy safidy isika dia na dia eo aza ireo adi-piainana isan-karazany na dia eo aza ny setra dia miova ho fanantenana ka angovo ho antsika manarina amin'izao zava-misy izao ao anatin'ny fifankatiavana satria olon'ny fitiavana koa isika ka mifampisimbana sy mifanasoa ka anova ireo fifandraisana zay potika ankehitriny fifandraisana fototra ny mahaolona isika dia ny fifandraisana amin'ny zavaboary zay fantatra sika zany fa sy maintsy arenina ka amin'izay sy fahavalo isony ny zavaboary fa araky ny afatry ny Papa rahalahy rahavavy anabavy ao amin'ny encyclique farany ary indrindraindrindra raha mivelona ny fifampisimbinana sy ny fikasana ny soiombonana fampanjakana ny rariny sy ny hisiny ao anatin'ny fahatoniana apaisement zay ilaina indrindra amin'izao fotoana zao toy zay mifanezika mifanapotika dia miova isika zay no mahatonga ana milaza hoe vaovao ny taona raha miova ny fosika miavao ny fosika avelasika any lay fo vato ka fo nofo ampanjakasika ny famondrapo sy ny fifamelan-keloka ary io no lazain'ny Papa ho lalana makany amin'ny fandriampahalemana sy ny fiadanana ka amin'izay mirindra ny tontolo-piainantsika ny fiarahamoninantsika satria miova ny fifandraisantsika samitsika ka raha miova ny fifandraisantsika samitsika ka zary fianakaviana raika isika ola raika isika dia ity tranobe isika ity zany dia zary lanitra ary zay le fifandraisana vaovao amin'Andriamanitra ny tontolo-pinoana
ka ho indrindra ny papa raha manafatra sika izy amin'izao 1er janvier zao aoka ho izy raha tiasika ametraka n'izay fiadanana sy fandripalemana izay sika aoka amboly fahaizana mikolokolo sy mikarakara culture des soins zany hoe rehefa miova tokoa ny fifandraisasika araka ny volazasika teo dia amboly fikarakarana sy fikolokoloana ny fiainasika manontolo nara-panahy nara-batana nara-tsainsika zay ny afatra ny papa amin'izao taona vaovao amin'ny 1er janvier izao aoka ozy izy ho isy zay culture des soins zay ka raha io ny tafapetraka sara ka voakolokolo tokoa mahay mikolokolo tokoa isika dia ho isy izay fiadanana eto tany zay le tranobe zay irisika ovaovao ary zay no mission mipetraka amintsika ary zay no maheove asika sy irery asika amin'izany ary zay ny fantatra ny papa amin'izay fambolena n'izay culture de soins zay sy irery isika fa mila modely ka izay indrindra nanomezany an'ity taona ity nanomboka tamin'ny 20 desambra teo ho taona ny masinday Joseph raha tisika ho tanteraka tokoa manko izay fahaizana mikolokolo sy mikarakara zay culture de soins zay mila baba izao tontolo izao ao anatin'izao korontana izao baba toteny fa sy mpamorotra toteny fa sy mpamorotra ray zay manambara ny lalana sy famarina zay tokoa manko ny toteny dia sy maintsy manambara koa ny tena marina ahafahan'ny taranaka mikolokolo sara ny zava-misy mila nyzany zao androsika izao sy baba miteraka fosiny hoy ny papa fa baba tahaka ny masinday Josepha mitaiza manabe mamelona amin'ny lafiny rehetrarehetra ka izay nitadiavana ka izay indrindra mba ho tanteraka somatsara zany rehetra zany dia manomboka amin'ny 17 marsa amin'ny taona ho avy io dia taona atokana ho an'ny fianakaviana ka andalinana manokana lay taratasy famporosina taorianany synode ny fianakaviana ny afalian'ny fitiavana Amoris Laetitia ka andinena manokana ny anjara toerany ny fianakaviana ka izay indrindra ry ola raika ziaby isika mianakavy dia azo lazaina fa taona vaovao anaovasika ezaka miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ka izao indrindra ny fotoana ifampiarabasika ifampiararisika soa ary hitalaosika ny sodran'Andriamanitra efa nifampiarahaba isika teo am-piandohana na vita an'ity taona zay azo lazaina fa taona mavesatra ho isika taona ny korontana virus isika ka enganie mba ho taona fahasoavana ho taonjina taona masina araky ny lazain'ny papa teo ity taona 2024 ty ary ho asika eto amin'ny dioseze moa efa natomboka asika tamin'ny taona mpikatroana fa taona ny fianakaviana eglizy kely miara-mivavaka miaraka mandalina finoana eglizy kely miara-mikolokolo ny zavaboary ny fianakaviana eglizy kely mifampisimbona mikasaka ny soa iombonana ny eglizy kely fianakaviana eglizy kely mandray an-tanana ka engany ny fahasoavan'Andriamanitra anenika ny fiainantsika mianakavy masina ity taona ity taom-pahasoavana ity taona ity raha eo anivosika i Jesoa lay masina ka izay indrindra sy ty korontana virus ty no anana teny farany ary fa i Jesoa lay tenin'Andriamanitra tonga miaramonina eto amintsika
izy no anana ny teny farany, izy ny alfa sy omega, ary dia izy no misodrano antsika mianakavy amin'izao fotoana izao. Ka aokary ry ava-malala, ry kristianina ava-malala, isika olo raika ziaby samy andray an'izao sodrano izao. Voasika mianarana ny